Fana de andro fifidianana ihany koa ary azy ity andro anio ity dia maro kosa ireo olona izay mbola manohy asa fivelomany. Isan'ireny ireo mpitondra fiara karetsaka teo amin'ny sarin'ny Voal, ravoavy sy tsiry rakotoarison. Fiavonana Anlakely antsika, mantazana mpanakantsika atao aoriana ato, aleo anatona antsika izy dia resahantsika mahakasika an'ity fifidianana ity, na antenaina no tazako teo a. Miarabanao nantenaina. Ie, hita tamitamika ety Anlakely ianao a, androany, androny fifidianana, inona no hoe hevitra ao mampanakanto anao amin'ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ity? Ny hevitro aloha zany dia mirary an'ilay izy mba hisy filaminana ary ny angaviany an-trano aho tonga eto dia hitako hoe misy filaminana tsara hoe mba fa mitady fitoniana zany ilay malagasy. Fa ny zavatra mba faniriko a hoe amin'ny fifidianana zany a amin'ny manaraka mba atao andro ohatra hoe andro lahady na tsy haiko ohatra zany satria mantsy ny zava-misy a raha andro andavanandro indrindrandrindra moa andro zoma tena ohatra hoe anatin'ny eto Antananarivo no hitako a fotoana na tsena zany le izy dia mba fotoana fitadiavan'la olona fivarotan'la olona dia voatery zany le izy na ny maraina be na ny ariva no mandeha mifidy dia lasa filarana be amin'ny ariva zay fotsiny mba faniriko. Manao hoana ny feoeninao eny anivon'ny fiarahamonina eny satria mpanakanto maheny feo amin'ny hoe fifidianana zany? Amin'ny ankapobeny zany ny olona rehetrarehetra zany a efa maniry ny simy zany hoe fifidianana malala ka tsy misy teritery nefa na zany na zany misy misafotifoty any ny saina satria indraindray misy mivoy mety korotana nefa raha jerena amin'izao ane hitako hoe milamina tsara. Efa mifidy ve na tena? Avy eo zao ny zay vao hifidy ka zany hoe tafiditra ao anatin'ilay hoe tsy maintsy miasa zoma aloha vao mandeha mifidy zay mahatonga anah hoe mba maniry mba lady izy aho manaraka. Tamin'ity androny fifidianana androany fa raika amin'ny 30 jolay ity mbola maro ihany koa ireo mpamily fiara karetsaka nanohy ny asa ny andavanandro a tamin'ity andro ity andao resantsika zareo hoe inona ny anton'izay hoe mbola anovizany ny asa manao hoana namisy nanao hoana mbola miasa androany manao hoana miasa androany misy kely ala ny voana androany misy kely amareny dia aloha aloha zasa fa rehefa avy eo mody ary amin'ny firy ny fody zany rifaka misy ihany koa family anakiray anontanintsika izy hoe manao an'izay asa eto amin'ity fifidianana ity paraiky amin'ny 30 jolay ahoana namisy hoe ny asa tamin'ity androany andro fifidianana ity? Ohatra mangingina teko asa mifidy daholo anao mazava ary ianao na tsy fidy? Ena ohatra nanapa-kevitra tsy fidy mihitsy. Fa ahoana inona ny anton'izay hoe fanapa-kevitra tsy fidy izay ho an'ny androany? Anah manokana aloha ohatra ny zay hovidiana zany a ohatra ny eo ihany ko tsisy fivana le olona moa samy manana tsaikefa samy manana politika matika akanjo le reo de tongotsony zareo na matsonaoka ohatra saleo teny fidy eto Antananarivo renivohitra ianao zany mierina foana no fidy mierina foana de tena tsy fidy mihitsy zany androany fa hiasa foana hiasa satria zao ngeny tena olany tamin'izay misy fiaorany misy fiaorany zany misy fonony fita rehefa avy eo fa nakorianiny a dia le vola ty amin'ilay vahoaka majinika ihany no alainy valata alainy amin'ny hetra alainy amin'ny kitipainy tsisy mihitsy le fisinjovana an'ilay any vahoaka madinika taoko zany ianao ara fa tsy misy vola mihitsy ianao entina hetrehana an'ilay fiainana tsy araka mihitsy zay nampatonga hoe aloha hitady fa dia tia posikany no mena zay a no feo azo a tamin'ireo mpamily fiarakaretsaka tety amin'ny vonona Analakely tamin'ity androany ity a zay ihany koa ny ambiance tatỳ Analakely tamin'ity faraika amin'ny 30 ny volana jolay ity.